Madagascar, sur ta terre, des animaux rares. Pour combien de temps encore? Ny sokatra zany na sokaka dia torture dia hita aty amin'ny faritra atsimo sy atsimo andrefana Madagasikara zany no ahitana azy. Ny karazany anankiray moa dia ny sokapila hita ihany koa zany eo anelanelan'ny Cap Sainte-Marie hatrany Morombe zany. Ireo biby ireo ireo sokatra ireo zany dia endemika zany hoe tsy fahita fa tsy teto Madagasikara zany. Ao anatin'ny Nexen CITES izy zany sy ny liste rouge ny IUCN. Ny fonenany moa dia any anaty ala zany satria sokatra an-tanety izy ireo, toerana ahitana raketa zany na cactus, ahitana fantsiolitsy ary koa karazana didera zany, didera madagasikariensis zany hoe ala maina misy tsilo zany, zay no ahitana ireo karazana sokatra roa ireo. Mety ho lany tamingana zany reto karazana sokatra roa reto, sokatra tsy fahita fa teto Madagasikara satria noho ny fiompian'olona azy zany any an-tokantranony any nefa biby ity izy ireo ka tokony tsy ompiana. Ary rehefa avy eo dia misy koa ny olona mihinana azy. Foko atandroso mahafaly any eto Madagasikara no fady sokatra. Eo ihany koa ny fanombanany toeram-ponenany amin'ny fanaovana teviala zany sy ny fanaovana ny doro-tanety, izay anisany tena mampihena ny toeram-ponenan'izy ireo zany ary mihasimba ihany koa ny karazan'ny biby amin'izay fotoana izay. Ny tena manahirana sy mampieritreritra dia le fanoranana tsokosoko ireo sokatra ireo any ivelany. Ny tena fantatra moa zany dia makany Bangkok sy makany Malaisie. Na dia nisy zany trafika izay ny fanjakana tsy ny petrapotsiny fa adidin'ny ministera ny mitady ny fomba rehetrarehetra hamerenana ireo biby ireo mba ho tonga aty amintsika. Nisy ny fiara-miasa amin'ny trafika izay organisme international miady amin'ireo espèces menacées ireo dia androany any dia averina any amin'ny Antulia, Ramangidy, izay manana centre asika, centre spécialisé izay andefasana ny torture rehetrarehetra izay tsy mbola fantatra hoe taizany nakana azy na tany Tulia, na tany Fort Dauphin, na tany Morombe dia alefany aloha mba ahafahana manao mise en quarantaine. Ny androany zany dia tafaverina eto an-tanindrazana ireo sokatra miisa eo amin'ny 400 sy 700. Salamandra naturel io moa zany no ONG mitaratara momba ny tortue no mandeha an-tanana ny fitondranan'izy ireo amin'ny Antananarivo mandeha amin'ny Armada tonga ny Toliara. Dia any izy anaovana prélèvement mba ahafantarana so misy aretina mba ahafahana manara-maso azy ary pitsopitsony ara-pitsaboana biby moa zany dia anjara azy ireo manao azy fa rehefa azo antoka fa tsy misy aretina ireo biby ireo zay izy vao azo avoaka mifaritsaka hiaraka amin'ny fa mbola miteo zany izy arak'izay ipetrahany eto fa dia efa tsara toetra izy eto efa nahazo sakafo ary dia hijanona eto reto sokatra reto mandritry ny 7 andro any farafahakeliny zany alohany hamondrana azy. Ireo antony voatanisa ireo zany no antony nananganana ny station d'observation et de sauvegarde des tortues na tanànan'ny sokaka. Ary toerana io zany dia natao andraisana ireo sokatra sokaka zany na sokapila tratra avy any ivelany na eto an-toerana. Ka ao zany izy ireo no karakaraina sy tsaboina zany raha ohatra hoe hita fa misy aretiny alohany hamerenana azy any amin'ny toeram-ponenany. Ny fikambanana AEC zany dia manao asa amin'ny fiarovana ny tontolo iainana. Maro ny asa tao fa anisan'izay izay lehibe amin'izany dia ny fiarovana ireo sokatra zany. Misy tanàna ho
natokana ho an'ny sokatra zany antsoina hoe SOS tortue na station d'observation et de sauvegarde des tortues ao Mangily, dia mena fitsaboana, mena sakafo sy ny sisa alohan'ny andefasana azy any amin'ny tontolo iainana zay tena misy azy. Dia zay zany fomba anankiray tsy vitan'ny ICR zany fa tsy maintsy misy mpamatsy vola. Dia ny Soptom anankiray zay any Frantsa no misy azy dia manome vola izy anisan'ny araka nanorina ihany koa any le village des tortues izy. Manarak'izay dia ny salamandre nature dia mamatsy vola ihany koa ho an'io tetika asa io. Fomba maro no amatseny vola, ohatra fanamboarana ny trano fitsaboana. Rehefa tonga ato amin'ny station d'observation de sauvegarde des tortues zany reo sokatra reo dia tsaboina hoe raha vao tonga izy zany dia tsy maintsy diovina aloha, ampandroina zany désinfectena moa zany fomba fiteny azy. Manarak'izay dia marquena sina marque izy ireo zany ahafantarana azy, zany hoe numéro d'identification ny tortue tsirairay ary manana ny fiche individuelle ny daholo izy ireo. Ato dia ahafahan'izy ireo mena sakafo zany mihina ravi-maitso izy ireo na ravina maina koa, ary mena voankazo, mena raiketa na cactus. Mihinana izy ireo inefatra isan-kerinandro zany amin'ny fotoana mampihetsika azy zany, zany hoe eo anelanelan'ny volana Desambra ka hatramin'ny volana Avrily any zany, satria misy roa zany biby tsy dia mahataty hafanana loatra, tsy dia mahataty atsika loatra, ka rehefa mafana ny andro sy latsaka ny ranon'orina dia tsy maintsy ampitomboina atao misimisy ny sakafony, fa efa tonga ny ririnina dia ahena indray le fotoana fanomezana sakafo azy. Manarak'izay dia misy koa ny fikarohana atao momba ny fomba fiainan'ireo biby ireo zany ato amin'ny SOS tortue zany. Misy ny mpianatra ary koa misy ny fanaraha-maso akaiky fomba fananahany zany, zany hoe ny reproduction zany mba ahafantarana koa ny misimisy azy, satria tsara ny mahalala ny fomba fiainany mba ahafahana miaro azy sy mandray fepetra raha ohatra ka hoe misy antony ilana an'izany dia tsy maintsy ampahafantarina koa zany ny olona izay mitsidika anay ato ny fomba fiain'izy ireo, ny fomba fiainany zany indrindraindrindra alohan'ny amerenina azy any anaty ala. Alohan'ny amerenina azy any anaty ala koa dia tsy maintsy atao koa ny fitiliana ny aretina, sao mitondra aretina ka manimba ireo karazana biby sisa any anaty ala any zany. Tsy maintsy misy fanaraha-maso mba ahafantarana hoe afaka mivelona tsara ve izy rehefa miaina fotoana fohifohy tato anatin'ny village des tortues rehefa averina any anaty ala. Manarak'izay dia ny salamandre nature dia mamatsy vola ihany koa, ohatra ny fiarovana ny fonenan'ny sokatra zany toy ny ala, satria raha ohatra ka lany ripaka le ala dia tsy manana fonenana koa le sokatra, dia amin'ny fomba zay hoe fanaparitahana ny fatana mandeha masoandro, satria izany no ahafahantsika miaro ny ala dia miaro ny fonenan'ny sokatra, dia manao an'izay le salamandre nature. Manao ihany koa famatsiana vola ho fambolena ny hazo izay ho fanatevenana ny ala. Dia ny eaux et forêts koa tsy adino satria nanome ny tany ary manampy ihany koa amin'ny ara-panjakana ny fiarovana n'ireo sokatra ireo, dia miasa amin'ny ASC zany ny service-ny eaux et forêts. Hitantsika moa zany reto sokatra zay tsy atao hoe tratra fa hita abandonné teny amin'iny RNC teny amin'iny faritry Befolo iny 720 ny isany. Ireto sokatra reto moa zany angambany any fieritreretana azy dia hoe nentina ho ahondrana na sahala amin'izay fa efa nahatsapa angambany ilay olona naka an'ireto sokatra reto fa hoe voarara ny fangalana sokatra, ka izay no araky ny fieritreretanay azy nametrahany an'ireto le sokatra 720 teny an-dalana izay niraisin'ny Castille rehefa avy eo dia récupérenay aty amin'ny fiadeden'ny tontolo iainana sy ny ala aty Toliara. Ny zavatra tiana marihana zany dia hoe efa manomboka mahatsapa tena ny malagasy amin'izao fotoana izao, sa hoe areny voajanahary sarotra are-pirenena itony sokatra itony, ka mila fikajiana.
ireto moa zany a dia ateriny ery amin'ny village de tortue ny faty a alohan'ny anaterana azy any amin'ny toerana ny aviny satria fantatra moa zany fa avy aty amin'ny faritra tsy mandrefana ihany a ireto sokatra ireto a dia tena any amin'ny faritra ny aviny rehefa vita fikarakarana eny amin'ny village de tortue eny mangily faty ary manarak'izay koa dia efa misy koa ny fepetra zany a raisin'ireo a mpiara-miombonantoka rehetra indrindraindrindra fa ny mponina na le population locale zany a satria amin'izareo dia ny fampiarana ny dina aloha ny voalohany manaraka an'izay a dia ny fandraisana ndraikitra ny tsirairay avy a eo amin'ny sehatra misy a ny tsirairay avy amin'izay fotoana zay zay le fandraisana ndraikitra zay zany a ny tena zava-dehibe eo amin'ny fikajiana antony arienina voajanahary ary pirenena itony. Madagascar. Ta faune et ta flore sont autant de trésors. Pour combien de temps encore? Marubib, Sarubib, Augascar.